Voilà, Kafalina Tany, Rabantena, Antsikare, Etra, Manaraka, Ni, Fandarana, Skotinina, Awanatenti, Tutulu, Ni, Sport, Mécanique, Autorité. Tantsika de Niger, Anini, Rally de Bueni, Farantejan, Totsena, Tetontik, Fazokus, de Wet, Komno, Ni, Sombuna, Kursa, Zen, Tutu, Saina, Tau, Imir, Tsatuska, Izay, Neramiasam, Ni, Red Dog, Skots, Ni, Tunin, Mada, Izay, Aitana, Niro, Kategorina, Scooter, F1. Grand sad in the name of the Lordy. Dawar. Itantsika amin'izao fa dia samy nanao azo natao daholo amin'ny mpandray anjara amin'ity kilalao scooter izay kotsaina tenyretsaosika. Mbola ho avy amin'izany koa ny antsika eto Majunga tsy diso anjarantsika izay karakarain'ny club eto Bueny sy ny avy any Antananarivo, dia manomana izany antsika rehetra pilote amin'ny scooter eto amintsika Majunga dia miomana hatrany. Ini ni mari saya katam skuter asen jere cikat tau imir cetus ka pasok kustik di ijer ani ti vavobe izen tut sena tane meriki tici na zapa ni King of Viking amni motocross ze aitana ro karazana onduro ani na ten tena pista fat pemici jere wavetan. You don't really know how good you are until you come out and do this, and that's an awesome experience. It's going to be tough for anybody to finish that isn't a top level rider. You know, it'll definitely separate the boys from the men.
remember, it's only over when you quit. Kamarana fandarana de hiditra garasy tsika hijerikery an'izany hoe ahoana ny fikarakarana ny moto rehefa andeha hilavalava moa ny amintsika ozy izy tsika eto Majunga andeha hilavalava na any anaty resaka ketrika alohany anao an'izany sortie izany iarahantsika amin'ny garage lazera de veloma amanaraka indray tsika manao misimisy mandra-piona veloma. Raha andeha lavitra ny skotera anankiray dia misy ny fikarakarana tsy maintsy atao na eo amin'ny endrika ivelany na amin'ny lafin'ny teknika rehetra. Raha tianareo fantatra zany hoe ahoana mahatonga moto lasa ohatra zao a, misy olona efa tena spesialista ary zay mahatonga anazy hoe miaraka miara-miasa akaiky aminay foana. Izy zany no anakinanay ny fanatsarana sy ny fitaizana an'ilay moto dia izy manome ny tantaranareo a, tsy iza fa i Franky. Fomba fanampiana moto zany a, sotra kely, ao zany a miakina amin'ny loko na vaovao zany a na occasion no lokony, ao ihany koa no resaka kasmay a. Misy karazany, misy antony kito tony zao a, kito origine zay tsy hitany amin'ny vaovao fa occasion no misy azy, tony no kasmay no misy vaovao. Reto zany a tsy maintsy occasion no lokona na tsaraina zany arak'izay hitiavana azy. Ny moto rehetra azo lokona daholo ny kity apetaka amin'ny moto. Ny fanatsarana na anaty kodiarana zany a na anaty vatany a na arakarak'izay hitiavana azy, fa amin'ny anay zany a mila mandeha daholo ny zavatra rehetra amin'ny moto. Anatin'ny fanatsarana ny tontolon'ny skotera zany a misy karazany, samy manana ny itiavany azy eo amin'ny resaka loko, fa amin'ny akabeazany zany a mitovy daholo ihany ny fomba hitena moto. Raha ohatra zany ohatra nay mpandeha lavitra zany na mpandeha randonnée zahay reto, ny programma rehetra zany a dia fantatry ny melo daholy ho anay mpandeha zany, dia iny no mandehany amin'ny garazy izay mikarakara natao hikarakara ny motera. Tsy manao ny entretien madinidinika motera moa zany efa tsy dia kitihana firy tsony, fa ny any amin'ny entretien zany misy garazy efa natokana anao an'izay, dia ny garazy lazery zany. Fa ny important zany a dia ny fitandremana eny amin'ny lalana. Vidy zay rehetra zay raikitra amin'izay ny randonnée. Be dia be ny olona manao randonnée dia izay anisan'ilay mbô miezaka mianatra fanaovana randonnée ohatra ilay ataon'ny olona ireny, dia mbô miezaka manaraka an'ilay kritera hoe mbô manaja sécurité a, dia io ny fafinaretana ny tediavina, dia zahana zany hoe ny moto aloha voalohany indrindra tsy maintsy atao tsara, dia ny vatana koa zany a tsy maintsy atao tsara koa ny condition fizika, dia ny ara-panahy indrindraindrindra satria raha tsy miaraka amin'ny tompontsika tsy mienjeranjera fahatany eny dia tongatongavany loza eny. Dia zao hitanareo zao zany hoe ezahanao tant que possible zany a, ohatran'ireny hoe atao visite teknika ireny, tena tonga dia norme be hoe ezahanao vaovao a, dia tsara la marika dia mateza, satria zany ny objectif mihitsy rehefa mividy an'ilay piesy dia nitanjona hoe piesy afaka manao mazanga le retour ty natao ateza aritra 5 taona 7 taona la moto. Dia zay le izy hoe miara-miasa amina garazy zay a, dia miara-manao randonnée amina garazy zay a, miara-manao randonnée amina ray aman-dreny ara-panahy zay a, dia tsy maintsy mbô misy balise eny foana zany le zavatra amin'ny atao rehetrarehetra, satria tsara mandroso a tsara miverina, zay le fitiavanay an'le randonnée a. Dia zay ny zavatra mba tantarainareo ohatra ny ahoana ny tena fankafizana.